Miarahaba an'i Master Raymond dia tany amin'ny foire de l'immobilier tany amin'ny Parvis Analakely no nahafantarako an'i Master Raymond. Tonga dia resy lahatra, ny fitsidihana voalohany tonga dia resy lahatra satria afaka tonga dia anorenana tsara, ny rivotra tsara, toerana tsara. Mahafinaritra, mahafinaritra ny fiaraha-maso satria izay izany tsisy zavatra nataoko afa-tsy ny nandoa vola fa nareo nikarakara ny zavatra rehetra rehetra dia mahafinaritra. Afapo tanteraka. Faly, tsisy hoe faly faly izany satria efa ela ihany mba naniriana hahazahoana tany mba misoratra amin'ny anaran'ny tena manokana dia nefa sarotra be ny ahitana an'ilay izy dia tato amin'ny Master Immo izany no azo dia faly. Ny hafatra apetrako dia manasa antsika rehetra izay mitady tany izany hanantona ny Master Immo fa mampilamin-tsaina dia mampilamina fotoana. Ny vola ihany izany no hohanina dia mahazo be. Misaotra betsaka Madame Esther. Misaotra anareo.